Mety ho taitry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy valo novambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady sivy novambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hitoetra indray ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy ny eo anelanelan'i Intampolo sy ny Tanjombohimena. Vinavinaina ho 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra rahampitso valo novambra tolakandro. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Intampolo hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tandrony avaratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy avaratra atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny fitsokan-drivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona ny alina na ny vao maraina be. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Manakara ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any ankafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy handidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrify rahona vitsy ny maraina. Ho avy andrefana eo an'Ankapobe ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ny eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy, aotra faingo dimy metatra.